Hianatra ny hira le hoe miverena aty Antsihanaka tsika, ataontsika solo amin'ity vidéo ity a. Ianarantsika zany le intro kely iny de araho hatramin'ny farany indray ara ny vidéo antsika androany. Lasa ary tsika tonalité sol le izy a hoe. De zay ataontsika amin'ny gitara zay ary lasa ary tsika diatonique zao a quatrième position nangalantsika an'le izy a raha tonalité sol de manomboka eto amin'ny troisième position a. De ahoana ary ny anaovantsika an'le solo à partir an'izay? Ianarantsika amin'le mividy vidéo a sy amin'ny cours en ligne moa zay ho an'izay mbola tsy mahay an'izay lesona zay. Lasa antsika groupe 1 eto amin'ny cinquième case a, quatrième corde hoe tendreny intelo a, 1 2 3 de vita zay dia eto amin'ny quatrième case a, quatrième corde zany hoe de avy eo indray a 1 2 3 4 zany hoe tendreny indroa zany quatrième case, indray mandeha ny cinquième, indray mandeha ny septième. Averintsika ary zany hatreo aloha. De vita zay a dia eo amin'ny groupe 2 zao a. Zany hoe ahoana fanaovana an'izay? Cinquième case eo amin'ny troisième corde hoe 1 2 3 de avy eo a 4. Averintsika raha hatreo a. Zay ny groupe 1 et 2 de miverina groupe 1 indray tsika zao. Fa tonga de misaoty groupe 3, groupe 3 indray a hoe 7 7 a 5 5 zany hoe averintsika ary groupe 1 de avy eo 2 de groupe 1 de avy eo groupe 3. Zay zao le voaloha, faharoa. Vita zay a de groupe 4 a eto amin'ny cinquième case ny tanantsika, deuxième corde sy quatrième corde ny tendrena de atao amin'ny main droite a 4 3 2 hoe de le voalohany raisina atao slide kely entre ny 4 et cinquième case lasa ary tsika. Vita zay a de atao amin'ny troisième case a de quatrième case a deuxième corde sy quatrième corde zany hoe vita zay de manao chromatique fotsiny a. Averiko. Rehefa le manao an'le eto a dia tsy tendrena intsony le eo amin'le troisième corde atao main droite fa deuxième sy quatrième ihany sisa zany hoe de miverina eto zany hoe de vita zay de mamarana quatrième case de cinquième case eo amin'ny troisième corde sy cinquième corde ohatr'izay. Averintsika miadana be ary hatramin'ny voaloha. Zay ny vidéo antsika, manasa anao a hi-partager au maximum ny vidéo antsika androany a raha mbola tianao ny fizarana toy izay. Raha misy amintsika moa hanao inscription de miandry anao amin'ny MP zay. Misaotra tompoko.